Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny zoma 6 septambra 2024 amin'ny ora maraina hatramin'ny sabotsy 7 septambra 2024 amin'ny ora maraina. Tsy misy ny filazana fampitandremana amin'ny haavon'ny alon-drano, na izany aza, entanina isika mpampiasa ranomasina mba ho malina hatrany. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, Anorana Mahalana, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra, toa 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora indraindray manakaiky ny tendrony avaratra. Hahery ny ranomasina, avo ny onja, 2,5 hatramin'ny 3 metatra, isan'ny avy atsinanana. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, Anorana miatoato, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra, fa 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Anonjabe nahery ny ranomasina, avo ny onja, 2 hatramin'ny 2,5 metatra, isan'ny rano avy atsinanana. Mahanoro hatrany Taolagnaro, Anorana tandrifin-drahona Mahalana, ho avy avaratra na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora ny any atsimon'ny Farafangana. Anonjabe ny ranomasina, avo ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, hibaliaka ny masoandro. Ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina, avo ny onja, hanodidina ny 2 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, hibaliaka ny masoandro. Ho avy avaratra ka ho 9 kilometatra isan'ora ny rivotra ny maraina. Ho avy atsimo andrefana ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora kosa ny tolakandro. Adino mpanonja na anonjabe ny ranomasina, avo ny onja, 1 hatramin'ny 2 metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adino mpanonja ranomasina, avo ny onja, 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 18 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo andrefana ny tolakandro ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho dona adino mpanonja ny ranomasina, avo ny onja hanodidina ny 4,5 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora any amin'ny tendrony avaratra. Hiovaova ny any an-kafa ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho dona adino mpanonja ranomasina, avo ny onja 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Anonjabe ny manakaiky ny tendrony avaratra ka ho 1,5 metatra.